Iverina kely any amin'ny faritry Mahajanga iny isika mbola mitoetra ny fanisam-bato eo anivon'ireo birao-pifidianana samihafa any amin'izay faritany izay iverina amintsika i Norbert Rakotomalala hitondra indray ny fivoarana ao anatin'ny voka-pifidianana vonjimaika any amin'ny faritry Mahajanga izay. Eto amin'ny tanàna ny Mahajanga avila, tany Mahajanga avila ny maromarona toa atao amin'ny sekoly ny Sarla Renella no misy anay amin'izao fotoana izao vokatra omena atsika sy amin'ny hitiariva ity sy eo amin'izay fidiana filohan'ny izay dia mitarika ny kandida Jean Robinson izay nahazo vato 76 manana marina voalohany izany. Marina faharoa kosa ny kandida Raha Journal manana vato 720 ary larana fahatelo ny kandida Kamiditala manana vato 220 ary larana fahaefatra ny kandida Raha Velo manana isa 20 ary ny kandida Rolatiraka ny larana fahadimy manana vato 9 larana fahaenina ny kandida Anjandrena Velo manana vato 320 ary ny larana fahafito dia ny kandida Edgara Razafindrafa izay vokatra teto Mahajanga avila. Nahitana fisoratra narana 320 sady anatin'ny Mahajanga avila tonga natasabato kosa 420 azonina vokatra ihany koa ny tany amin'ny fokontany Manjarisoa mbola ato amin'ny distrika Mahajanga voalohany ihany ka mitana ny larina voalohany sy ny dokotera Jean Robinson izay nahazo vato 700 nahazo vato fa 20 kosa ny kandida Raha Journal larina faharoa ary larina fahatelo dia ny kandida Rolatiraka manana vato 20 no voasoratra narana ao anatin'ny fokontany Manjarisoa izay birao fandraisam-bato tokana ihany ary 170 no tonga anandasa vato izay aloha no vokatra azo nomena indray amin'izao alina izao raha teto atapy-tanànan'ny Mahajanga azo lazaina aloha dia nilamina sy mangina ny tanàna amin'izao fotoana izao. Izay ary no azo namena tamin'ity ariva ity mampita ny vaovao mivantana ho anao an-trano nilamina Norbert Rakotomalala.